Misy manimba ny fantson-drano iray izay mitondra rano ao an-tokantranon'olona maromaro ao amin'ny faritra Ambalanomby, fokontanin'i Mangarivotra, hoy ireo mponina. Mandeha tsy an-kijanona ny rano eny amin'ny arabe, nefa dia mahatonga fahatapahana amin'ny tranon'olon-kafa izany. Tsy vao sambany no simba tahaka izao io fantson-dranon'ny Jirama io, hoy hatrany izy ireo, fa efa matetika ary ireto mponina ireto no manamboatra azy. Izahay izany eto amin'ny fokontany Ambalanomby, indrindra aty ampovoan-tanàna aty, dia manao fitarainana amin'ny Jirama sy amin'ny tompon'andraikitra eto amin'ny tampon-tanànan'i Mahajanga fa dia tena mijaly izahay. Marina fa teo ny fijaliana teo teto amin'ny fokontany Mangarivotra iray manontolo kanefa mbola ampian'ny tuyau tapaka izay araraotin'ny olona ho fangalana rano nefa izahay manana manana compteur any anatin'ny trano. Tapaka ilay izy dia noho izany izany izahay maka ranadahy kanefa manana rano izay anaty tranonay dia mandoa hofana compteur isam-bolana, mandoa jiro sy rano amin'ny facture amin'ny anaranay. Eto nefa dia iarahantsika mahita ilay tuyau fa tapaka foana dia araraotin'ny olona ilay fangalana rano dia tsy fantatro hoe iza no tokony ho tompon'andraikitra, ny jirama ve sa ny commune. Izay eto Ambalanoa moa izany dia mangataka fitarainana amin'ny jirama sy amin'ny tompon'andraikitra amin'ity tuyau ity fa mijaly izay, misy manapaka io tuyau io, izay manefa vola any amin'ny jirama nefa maka vola aty amin'ny plombier. Mandeha manamboatra ny tuyau io fa tapahan-dreo kinihin-dry zareo ho tapahana mihitsy le tuyau fa tsy hoe tapaka na hoe tratran'ny orana na hoe sarety na ohatrohatran'izany fa misy olona manikinia manapaka an'io tuyau io fa efa nametraka fitarainana any amin'ny jirama izay nefa tsisy fepetra raisin-dreo fa lany vola zay tompoko manamboatra an'le tuyau e fa mangataka va- ty vahaolana amin'le zavatra fa misy olona zany amin'ny tanànanay eto reo mandeha miantoka mandeha manamboatra tranon'olona de ty tuyau ty no tapahandreo angalandreo rano fa reo tsy te hanefa vola any amin'ny pompe jet eau fa raha io tompoko de kinihandreo tapahana tsy mandeha ranonay f'efa herinandro zay nanomboka tsy haiko zoma tsy haiko lakamisy ary io zavatra io f'efa matetika ataondreo fa tsy vao zao f'efa matetika. Nanamafy hatrany ny solontenan'ireo mponina ireo fa izy ireo hatrany no manamboatra io fantson-drano io rehefa simba, nefa dia izao misy manimba izao hatrany rehefa alina ny andro. Ny volan'ny Jirama hoy izy ireo aloha hatrany, nefa ny vola lany amin'ny ranadahy ihany koa manginy fotsiny.